Vohay ny vavahady mba hidiran'ny firenena marina, izay mitana ny fahamarinana. Miarahaba antsika ary namako malala amin'ity fihaonantsika ity. Kopakopa-tanana re, arahabaina ianao. Sady tafahoana eto isika, tafahoana ihany koa amin'ny andro masin'Andriamanitra. Fiarahabana any amin'ilay fonenana any an-danitra. Izany ny lohahevitra ataontsika androany. Fifampiarahabana atao any an-danitra. Ao amin'ny Isaia toko fahenina amby 20 andininy faharoa. Izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Vohay ny vavahady mba hidiran'ny firenena marina izay mitana ny fahamarinana. Sary an-tsaina, sary an'ohatra izay angalana eritreritra ny zavatra miandry anao, miandry ahy rehefa tonga eo amin'ilay vavahadin'ny lanitra isika. Mijoro ny anjely, Jesosy Kristy eo, dia manonona ny anaranao, midira amin'ny vavahadin'ny lanitra, midira. Izany ny zavatra tsy maintsy hiseho. Kanefa dia izao, manomboka eto an-tany ny fiainana any an-danitra. Manomboka eto an-tany ny fiainana any an-danitra. Zava-dehibe izany ry namana. Tsy hoe any an-danitra izany vao ho zava-baovao ny fiainana any an-danitra, fa dia ny eto an-tany dia ianarantsika ny fiainana any an-danitra. Iainantsika ny fiainana any an-danitra satria zanak'Andriamanitra isika. Ny zanak'Andriamanitra dia manana fiainana mitovy amin'Andriamanitra. Ny zanaky ny mpanjaka dia manana ny fiainan'ny mpanjaka. Zava-dehibe izany. Izany no mahatonga antsika hifananatra, hamaky ny tenin'Andriamanitra, ary indraindray aza ho saro-piaro mihitsy, saro-piaro amin'ireo toetra amam-panahy, fomba amam-piainana. Teny avoaka mahakasika ny fitondran-tena amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika. Satria ny antony, tsy dia hoe saro-piaro loatra isika satria izay no tiantsika, izay no metimety amintsika dia izay tsy mifanaraka amin'ny eritreritsika dia tsy izy, tsy izany. Fa ny tena tanjona dia izao, ny hanamboatra ny lehilahy sy ny vehivavy rehetra mba hanana ny fiainan'ny lanitra dia ny ety an-tany. Izany ange no mahatonga an'ilay hira manao hoe Ny fiainan'ny lanitra ambony dia andramako sady ety fa fiainana kanto sy tony hasambarana fatratra ery. Eto no fianarana ny fiainana any an-danitra. Rehefa zatra miaina ny fiainan'ny lanitra eto dia zatra miaina ny fiainana any an-danitra. Anisan'ireo fanandramana iainana any an-danitra ny fifankatiavana, ny firaisam-po madio, Ny fiainan'ny mpiara-monina feno firindrana miaraka amin'ireo anjely voatahy, miaraka amin'ny olona mahatoky hatramin'izay, ny firindrana miaraka amin'ireo ah, firahalahiana masina, firahalahiana fifankatiavana, mifamatotra tahaka ny hoe mpirahalahy, mpianadahy, mpirahavavy, ray tampo, tsy azo sarahina. Tombontsoa lehibe ho antsika ray aman-dreny ny mampianatra ny zanatsika ny fitsipika sy ny fenitry ny fiainana any an-danitra. Ary mitantana ireo zanatsika, mitantana ny ankohonantsika, mananatra azy, indraindray mety mafimafy mihitsy aza, mampahery azy ireny hoe, Zao no fomban'ny lanitra, zao no hiran'ny lanitra, zao no fitafin'ny lanitra, tsy any am-piangonana ihany fa amin'ny toerana rehetra izay alehantsika. dia mba ho hita taratra eo amintsika ny fiainan'ny lanitra. Toe-tsaina manao ahoana? Toe-tsain'ny fitiavana, toe-tsain'ny fankatoavana, toe-tsain'ny fanoavana, toe-tsain'ny firahalahiana. Vohay ny vavahady mba hidiran'ny firenena marina dia izay mitana ny fahamarinana. Raha ho hazavaina izany andininy izany, lava dia lava, fa izao no tiana ambara. Tianao ve ny hiainana any an-danitra? Tianao ny hiaina any an-danitra? Tsy misy tsy tia an'izany. Andeha hifampivavaka isika. Andeha hifampitantana isika. Hiainana eto sahady ny fiainana any an-danitra. Fiainan'ny fitiavana, fiainan'ny fankatoavana, fiainan'ny firindrana sy ny filaminana. Ho tanteraka aminao izany, ho tanteraka aminy, ary handray fanapahan-kevitra isika. Andeha hifankatia. Andeha hifampitantana ho any an-danitra. Hivavaka isika. Tompo tsara misaotra anao izay mampianatra anay lesona lehibe ianao. Zanakao izay, olona nofidinao, natsanganao, niteneninao hoe zanako malalako izay sitrako, ny tsirairay avy aminay. Ampianaro ny fiainanao izay Andriamanitro mba hiainanay sahady ny fiainana any an-danitra. dia ny ety an-tany. Hamasino ny fiainanay, ny fonay, ny toe-tsainay tsirairay avy amin'ny anaranao Jesosy Tompo. Amen.